Falina indray tombo-klasy tombo-kivavy no iarabakanao amin'izao takariva izao ary manasanao ampanajana anaraka ny fampalalam-baovao hatramin'ny farany. Nanatanteraka fivoriana tetsy amin'ny toby Ratsimandrava ireo tompon'andraikitra ambony eo anivon'ny zandarimariam-pirenena manerana ny Madagasikara androany maraina. Tombanezaky ny asa vita tao anatin'ny telo volana sy fanatsarana fomba fiasa vaovao no tena noresahana tamin'ity fivoriana ity. Norbert Rakotomalala. Toy ny fanao nisa telo volana dia nanao fivoriana nanaovana tombanezaka ny zava-bita sy ho fanatsarana ny fomba fiasa ireo tomponandraikitrambony eo anivon'ny zandarimeriam-pirenena manerana ny Madagasikara androany maraina. Tamin'ny alalan'ny visioconférence no nanaterahana ity fivoriana ity izay notarihan'ny jeneraly Ravalomanarisara, sekretera mpanjakana metidy ny zandarimeriam-pirenena. Raha jerena fotsiny tamin'ity taona itya dia misy sivy amby roapolo naratra teo fanatanterahana ny asa. Ny lodimandry moa zany a atreto zany de efa efatra sahady ny lodimandry ny zandary a tamin'ity taona ity efa volana febroary tsika izao. De ao anatin'izay zany a le raha nandinika eto hoe ahoana ny fomba anatanterahana ny asa fahaizamanao a mba tsisy ny zanontsoa zany misimba ny fifanina miaraka ataony ny mpitandro filaninana amin'ny fanaovana ny fa sista tombokaratena fonona zany atao tany Tomasina izy io misy koa Tananarivo misy isaky ny renivoampanontany sy ny renivohitry ny faritra mba hahafahana tsisy tsonga ny mpitandro filaminana maratra. Toraka izany keo a ny fanamafisina ny fahaizamanao a ineno zany ny ambatolampo ny fanafahaizamanao amin'ny zandarina rehefa mandeha any foana zareo amin'ilay toeram-pifanina zay navaozina io mba hiena zany a ro zandary lodimandry amin'ny fanatanterahana ny asa. Ao koa zany a ny atao amin'ny dinikasa zao satria tsy afaka miasa irery ny zandarina ny pirenena fa tsy maintsy miara-miasa amin'ny polisy pirenena, tsy maintsy miara-miasa amin'ny tafika, tsy maintsy miara-miasa amin'ny ao amin'ny fitsarana sy ny atitandy. Tsy afaka tsy maintsy miaraka foana ireo a dia ahoana no hanamafisany fiaraha-miasa amin'ireo a sehatra amin'ny fandriampahalemanareo a toy ny atao aminay amin'ny gouvernementa sy atao amin'ny emo nationale. Dia misy koa zany a ho jerenay manokana ary zahay moa mandinika an'io a fa engany mba hita zany izy tonga saina ny olona dia mba mita za ho an'ny mpitandro filaninana rehetra izy zay arakilazay atao dia manolotra ny ainay a ho an'ny tantaza tamakindray folo febroary tsy adinay to misy polisy ny tomandro dia mpanatanterahan'ny asany, misy tafika ny tomandro dia mpanatanterahan'ny asany, misy zandary ny tomandro dia mpanatanterahana ny asany dia mba hisy amin'izay a lay fanajana ireo a zandary a mba manatanteraka ny asany ireo mpitandro ireo filaminana amin'ny akapobeny a manatanteraka ny asany fa tsy hoekena intsony a raha mbola misy a manivaiva zandary, tsy hoekena intsony zany a andray andraikitra izahay a ho an'izay mbola mpanao andrany hoe zandary baretikely tsisy valerany regny a raha izany ataonareo hoe jeneraly tsisy valerina tsy mampaninona anary izy fazako fa le zandary madinika tena tsy mety tadidio tsara fa reny zandary madinika reny a mety tsy ho voafehy reny ka zay no mahatonga hoe andraisinay andraikitra zay olona mbola manao an'ireny a mba tsy ho tonga amin'ny hoe tsy voafehy le zandarima ka no zavatra tsy mety amin'ny olona mbola manao vava-tsiavana ohatra an'ireny. Manentana zany de an'izao sahady a oka reny fanambaniana fanaratsiana reny zay minisitra raha ratsianareo tsy olana mihitsy na ompainareo tsy maninona vonaiatrika an'izany. Tonga nanome voninahitra ny fanokafana ity fivoriana ity ihany koa ny ministry ny filaminam-bahoaka raha nena sofany mezatsoro odilisy sy ny avy amin'ny fitsarana ary ny ministeran'ny atany. Tsy ho ekena intsony ny fanevadevana ireo mpitandro ny filaminana madinika ho ny jeneraly Ravalomanana, tsy maintsy andraisana fepetra ireo olona manao izany ho sarotra ny ifehezana ireo mpitandro ny filaminana madinika ireo izy raha sanatria ka mitoy ny fanambanimbaniana azy ireo.